Bonjour, bonsoir daholo tsika rehetra ny tokantrano any sy amin'ny toerana rehetra izay notsika indray ny fianarana ny tenin'ny tompo. Soran'ny tompo lehibe tsika mbola meny tombonandro hoe ny teny ity ahafahantsika manohy sy mianatra ny tenin'ny tompo. Mbola eo amin'ny Daniel toko fahafito antsika ary raha sitrapon'ny tompo efa mamarana azy ity tsika mba ahafahantsika miditra amin'ilay apokalipsy toko 7:10. Manina moa zavatra hoe tsy maintsy niresaka tan'ilay Daniel tsika satria tsy afaka manazava ilay toko 7:10 tsika raha tsy mazava ilay Daniel satria ilay Daniel toko 2 sy Daniel toko 7 zany tena mifandray be mihitsy amin'ilay apokalipsy toko 7:10 ka rehefa tonga amin'ny apokalipsy toko 7:10 tsika dia mazava amintsika zany ilay symbole izay aseho amintsika ao amin'ilay bokin'ny apokalipsy izany. Ka noho izay ny fotoana raha zany dia manasa antsika indray araka hivavaka tsika. Jehovah Andriamanitra iray, Andriamanitra Abrahama ianao, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba. Misaotra iray fa mbola nomenao fotoana izay ahafahanay hiara-hianatra indray ny teninao. Ahafahanay hanohy ity fampianarana bokin'ny apokalipsy ity. Raha io, eny voalohany aloha dia mankalaza anao izay, midery anao izay, manome voninahitra anao, eny mananitra avy ny anaranao. Ianao no mendrika ny hideraina, ianao mendrika ny alazaina, ankalazaina, ianao mendrika ny ankofana sy vavahana, satria ianao ilay naharan'ny lanitra sy ny tany, ary raha tsy ianao dia tsy nisy izahay. Ankalazaina ihany koa ny anaranao Jesosy, mena voninahitra ny ianao satria raha tsy ianao dia tsy tanteraka ny famonjenanay. Ka dia voninahitra ho anao Kristy, nitera ho anao nihaja ho anao. Misaotra iray raha mbola afaka indray izay hanohy ny fianarana ny teninao amin'ity an'ity. Ko mangataka izay iray io ny hiasan'ny fanainao masina amin'ny fahafenoana ao anatinay. Ary hotsay aminay iray ny fanainao, nanokatra ny fonay ny sainay, amantaranay ny sitraponao. Ka dia mitenena raha io fa voninkaino izay vahoakanao. Eny raha io ataovy eo am-bavako ny teninao ary ataovy eo an-tsaiko. Ahaizako mampity izany amin'ny vahoakanao ary eo ka ny fanainao hiasany tsiraray avy hatanteraka ny sitraponao. Eny raha io, ninona fahotana, ninona tsy famendrena, ninona tsy fahatanterahana vitanay teo anatrehanao. Dia hifonanay aminao ka angatana famindram-po sy famelan-keloka. Aoka ny iray ilay rano zanak'ondry, anadio sy anasanay ka hanafaka anay amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinanay rehetra. Esory raha io izay hevitra mbola mampisaraka anay aminao, ka mampiafina ny tavanao aminay, mahatonga anao tsy hiaino anay. Ka ninona ray hevitra mampisaraka anay aminao. Dia aoka ray ianao Jesosy io, anaisotra izany, ary aoka ilay ranao no efa nanadio sy nanasanay ka nanafaka anay tamin'ny fahotana rehetra. Fenohy ny fanainao izay Andriamanitra, amasiny izay ho masina ho anao satria masina ianao. Ary ilay devoly Satana kosa dia aoka tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'izao fampianarana izao. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay any amin'ny tokantrano any. Ary ninona zana-tsipika rehefa an'ilay ratsy hoentina manafika anay. Na amin'ny alalan'ny aretina io, na amin'ny alalan'ny misavy io, na amin'ny alalan'ny problema sy ny korotana maro samihafa io. Ninona asan'ny devoly hoentina manafika anay. Dia ilay volona noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy zany tsy manan-kery sy manam-pahefana. Lasa ny afo mandevona Satana sy ny asany rehetra noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy. Rafy Satana noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay na dia kely aza. Efa levony Satana sy ny asany rehetra noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy. Teraina ny anaranao Andriamanitra iray io, ankalazaina ny anaranao, mena voninahitra ny ianao Tompo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Halleluia, halleluia. Dia eny Tompo Ray Masina, mampianara ny iray ny teninao milana ny fanainao fa voninkaino izay vahoakanao. Farany ho an'ireo izay tsy salama, marary mitaraina aminao andro manalina, mitady fanasitranana. Raha io henohy ny fitarainan'izy ireo. Ho ianao Jesosy manambara manao hoe nidiaka apoka taminao ny fanasitranana anay. Ka ninona aretina ametrahana tanana amin'izao ny tokantrano any, na hivavahana, na voatonona ao an-tsainao satria mety hoe tsy mahetsika eo ambony fandriana. Eno Tompo ny fitarainan'izay marary ny tokantrano any, ny amin'ny aretina izay mety mahazo. Na mety areti-tratra io, na mety aretim-bavony io, na mety vairatsy io, na mety sinizita io,
na mety kohaka lava io, na mety tuberculose io, na mety angine io, na mety aretin'andoha io, na areti-maso io, na mety rhumatisme io, na fibrome io, na mety diabeta io, na tension, na cancer tompo, eny na mety sida, zaniny na mety aretina mahazo zay mienina amin'izao fotoana zao, na choléra io sy ny peste sy ny sisa sy ny sisa. Dia aoka Jesosy io le diakapoka taminao ny anasitrananao ny aretina rehetra zay mahazo ny tokantrano any, na zay voatonona teo na zay tsy voatonona, fa ny diakapoka taminao ny fanasitrananay Kristy. Ka dia aoka Jesosy io le diakapoka taminao ny anasitrananao ny aretina rehetra zay mahazo ny olona miaino zao fampianarana zao, dia sitrana izany aretina izany Jesosy io noho ny amin'ny diakapoka taminao. Koa mandidy ny aretina rehetra zay voalaza teo, enina zay tsy voalaza kanefa ivavahana amin'izao fotoana izao, sitrana izany aretina izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo sy ny diakapoka taminy. Sitrana izay aretina rehetra mahazo ny tokantrano any amin'ny anaran'i Jesosy Tompo sy ny diakapoka taminy. Dia raina ny anaranao raha io, kalazay ny anaranao, mena voninahitra ny ianao. Ny anaran'i Jesosy na nandratana izao vavaka izao rehetra teto anatrehanao. Dia mitenena raha io fa voninkaina izay mpanomponao. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Rosarintsika ny amin'ny lesona. Namaranantsika ny lesona tamin'ny farany iny zany dia zao hoe inona koa moa ny asan'ilay tandroka kely zany, dia zao hoe ampahory ny olo-masiny avy indrindra izy. Ampahory ny olo-masiny avy indrindra izy. Dia io fampahoriana nefa izay ataony ho an'ny olo-masiny avy indrindra io dia zao hoe voafetra zany izy io anatin'ny fepitaona. Voafetra anatin'ny fepitaona, eo amin'ilay 520 izy no miteny an'io, eo amin'ilay tapany faharoa. Vakitsika kary ange eo amin'ilay 520 tapany faharoa, ilay toko fafito zany, Daniela toko fafito 520 dia tapany faharoa. Ary atolotra ny tanany ireo ambarapatapitry ny fetrandro ray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro. Atolotra ny tanany ireo ambarapatapitry ny fetrandro ray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro. Ao anatin'ny fepitaona io zany anao masakra zany ny eglizy, anao masakra ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra, retsoina hoe olona masina zany. Ka reto olona masina reto izy moa reto zany, fa reo zany le hoe mitana le fahamarinan'Andriamanitra, ka manohatra zany izy ireo ny dogman'ny eglizy, izay fotom-pampianaran'ny eglizy. Dia enjehan'ny eglizy izy ireo, nataon'ny eglizy azalamby reo le antsoina hoe heretika. Be ny maty tamin'ny mandritra ny fepitaona io zany, zay fetrandro ray, fetrandro roa, atsasaky ny fetrandro. Satria ny eglizy dia niaina ao anatin'ilay hoe pouvoir oppresseur zany. Niaina tao anatin'izay fahefana zay ny eglizy. Ka na ianao zany na mety hoe infidèle, na mety hoe hérétique, na hoe hérétique antsoina hoe vahoaka an'Andriamanitra, dia vonon'ny eglizy daholo zay manohitra azy rehetra. Dia ny vahoaka an'Andriamanitra natao azalamba, nahantra ny vahoaka an'Andriamanitra satria enjehana miala amin'ny tanan-dehibe, miafina ny natiala, miafina ny natsoy sy ny karazany. Ao no nidorana velona, ao no nigadraina, ao no napahoriana amin'ny fomba maro samihafa zany. Tena hoe niaina tao anatin'ny hoe pouvoir oppresseur ny eglizy. Dia nefa namarininy zany zay hoe manana an'izay fahefana zay izy, manao an'izay zavatra zay. Dia io zany no ohatrany hoe ao no filazana azy teo hoe io no condamnena eto zany io acte-ny eglizy io, manao hoe ampahory ny olo-masiny avy indrindra izy. Inona condamnation n'ilay teny tonga eto? Voalohany dia hoe anohatra ny avy indrindra izy, faharoa dia hoe anova fotoana sy lalàna izy, fahatelo ampahory ny olo-masiny avy indrindra izy. Dia le fampahoriana amin'ny olo-masiny avy indrindra mandritra an'izay fepitaona zay zany hoe fetrandro ray, fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro izany. Marihana nefa ve fepitaona io, fetrandro ray, fetrandro roa, atsasaky ny fetrandro dia efa hitantsika izy io. Efa hitantsika izy zany tena amin'ny toko faraky ambin'ny folo ny bokin'ny Apokalipsy, ary zavatra ray ihany no resahan'ny Apokalipsy toko faraky ambin'ny folo sy ny Daniela toko fafito izany. Raha iverenantsika kely le Daniela toko faraky ambin'ny folo dia ahoana ny ilazany azy, Apokalipsy toko faraky ambin'ny folo dia ahoana ny ilazany azy. Iverenantsika kely dia ahoana izy aty amin'ny Apokalipsy toko faraky ambin'ny folo ny andininy faharoa. Zao no voalazany ato. Apokalipsy toko faraky ambin'ny folo ny andininy faharoa.
fa ny kianja ivelan'ny tempoly dia avelao ihany fa aza refesina fa nomenany jentilisa izany ka anitsaka ny tanàna masina 2 volana izy. Anitsaka ny tanàna masina 2 volana izy. Dia toizantsika ihany ilay vaky teny 7 dia ahoana izy ary mekoery ny vavolombeloko roa ary aminany 900 ambirivo andro izy sady tafy lamba fisaonana. Omeko hery ny vavolombeloko roa ary aminany 900 ambirivo andro izy sady tafy lamba fisaonana. 9 ary ny olona sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny firenena maro dia misy mijery ny fatiny atelonandro sy tapany ary tsy avelana levina ao am-pasana ny fatiny. Ka ireo zany misy fempitoanany mena ireo atao amin'ny apokalipsy 10. Inona ny fempitoanany mena teo? Ny mena hoe 12 volana. Tenenina hoe 900 andro. Tenenina hoe 3 andro sy tapany. Ka ireo fempitoana nomena ireo nefany dia zao mitovy ireo fempitoanareo amin'ilay hoe fetrandray, fetrandroa, atsasaky ny fetrandro, zany hoe zavatra ray ihany zany no lazain'ireo fempitoanareo, zavatra efa nianarantsika teto zany fa famerenana fotsiny no ataontsika. Fa inona zavatra tenena amin'ny 7 manao hoe ary omeko hery ny vavolombeloko roa ary aminany 900 ambirivo andro izy sady tafy lamba fisaonana. Zany hoe mandritra ny 900 andro dia zao hitafy lamba fisaonana ny vavolombelona roa, fa nianarantsika teto mikasika ny vavolombelona roa zany. Fa izy no mitondra ny vavolombelona roa dia ilay vahoakan'Andriamanitra mitondra ny vavolombelona roa. Dia ilay vavolombelona roa maneho an'ilay soratra masina, ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Ka rehefa namoaka nitondra ny fahamarenana io izy dia zao nanao novonoina sy nenjehina nampahoriana. Dia zay mahatonga azy hoe mitafy lamba fisaonana ilay vavolombelona roa satria nisy famonoana teo, nisy fandatsahan-dra zany teo natao ho an'ny kristianina zany. Ka raha vao miteny zany ianao hoe fetrandro ray, fetrandro roa atsasaky ny fetrandro 12 volana, 900 andro, 3 andro sy tapany, dia zavatra ray zany no tenenina eo. Ka ity fampahoriana ity zany zay voafetra ao anatin'ny fempitoana ity natao an'ny olona masina, zay voalaza tao amin'ny Daniel 7 manao hoe fetrandro ray, fetrandro roa atsasaky ny fetrandro, sy manao hoe 12 volana amin'ny apokalipsy, na hoe 900 andro, na hoe 3 andro sy tapany. Dia zavatra ray ihany zany tenenina io miresaka ilay fampahoriana ny olona masina mandritra ny 900 sy 200 andro ara-paminaniana izany. Ka io fotoana io zany, io 900 sy 200 andro io zany dia ny andraisana anazy io dia zao hoe fempitoana ara-paminaniana zany io, tsy azo raisina ara-baky teny izy io fa ara-paminaniana izy io. Ary efa nianarantsika teto izy io tao amin'ny nianatra tao amin'ny bokin'ny apokalipsy 2 tsika. Ary efa nianarantsika foana hatramin'izay izy hoe raha ray andro ara-baky teny dia manome hafirina izay ara-paminaniana. Dia ny ray andro ara-baky teny manome heritaona ara-paminaniana. Dia raha jerentsika kely verena kely fotsiny ilay izy ohatra ny ety amin'ny nomery 4:7 andininy 4:30. Nomery 4:7 ny andininy 4:30. Raha isika kely zay Nomery 4:7 ny andininy 4:30. Dia ahoana ozy izy ato? Araka nisan'ny andro 7 zay nisafonareo ny tany, ka ny andro iray hosoloana taona iray no hitondranareo ny helokareo 7 taona ka dia ho fantatrareo ny hafoizako anareo. Ahoana ozy izy? Ny andro iray hosoloana taona iray. Ty 900 andro ity zay voalaza amin'ny apokalipsy sy voalaza amin'ny Daniel satria io ihany le fetrandro ray, fetrandro roa atsasaky ny fetrandro. Dia zao hoe nomena io fempitoana io hoe 900 andro. Izy io nefa mikasika ny faminaniana, dia zay zany mahatonga izy hoe manao kajy ianao ara-paminaniana zany. Zany hoe 900 andro ara-paminaniana zany io fotoana io satria faminaniana mbola ho avy io zavatra io. Dia rehefa manao kajy nefa ianao dia hoe ny ray andro manome hafirina ara-paminaniana. Dia io ilay tenenina eto hoe araka nisan'ny andro 7 izay nisafonareo ny tany,
ka ny andro iray hosoloana taona iray, ny andro iray hosoloana taona iray, zany hoe le andro iray zany manome taona iray. Dia ahoana ihany koa izy aty amin'ny Ezekiel toko fa 4:5 sy ny 9 raisitsika koa io zany. Ezekiel toko fa 4:5 sy ny 9. Miresaka zavatra ara-paminaniana ohatran'io koa zany Ezekiel aty amin'ny toko fa 4 aty dia 5 sy ny 9. Dia ahoana ozy izy ato? Raha vakitsika ilay izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ataovy ambany mandro ny ilanao ankavia ka ataovy eo aminy ny fahotany taranak'Israely. Koa araky nisan'ny andro andrinao toy izany no hitondranao ny heliny. Fa izao dia manao fetrandro ho anao. Fa izao dia manao fetrandro anao. Ohatra ny hitantsika teo hoe fetrandro ray, fetrandro roa, atsasaky ny fetrandro. 990 andro. Dia ahoana izy eto? Fa izao izy dia manao inona? Manao fetrandro ho anao mitovy amin'ny taonan'ny heliny. Manao fetrandro anao mitovy amin'ny taonan'ny heliny izy. Dia 700 andro ka hoentinao ny heliky ny taranak'Israely. Dia toy izany le vaky teny. Ary rehefa tapitra ireo dia ataovy ambany mandro kosa ny ilany ankavanana. Ary eo ka hitondra ny heliky ny taranak'i Joda 100 andro ianao. Ny indray andro no nataoko hosolon'ny herintaona ho anao. Ny indray andro no ataoko solon'ny herintaona ho anao. Ny indray andro no ataoko solon'ny herintaona ho anao. Eo amin'le andininy fa 5 izy dia ahoana izy le andininy voalohany. Fa izao dia manao fetrandro anao mitovy amin'ny taonan'ny heliny izy. Manao fetrandro anao mitovy amin'ny taonan'ny heliny. Dia eo amin'le andininy fa 9 izy tapany farany dia izy ny indray andro no ataoko solon'ny herintaona ho anao. Manao fetrandro anao mitovy amin'ny taonan'ny heliny izy. Ny indray andro izy hosoloana herintaona. Dia eto zany izy inona fetrandro nomeny? Fetrandro ray, fetrandro roa, atsasaky ny fetrandro. 790 andro. Io ihany no manome le 3 andro tapany, io ihany no manome le 12 volana. Fa mbola ho asiako amintsika eto moa izy efa nresahantsika izy io fa mamidina fotsiny aho zany. Dia eto zany tsika raha ijery zany le andro ara-paminaniana. Raha ijery le taona ara-paminaniana satria hoe ny ray andro zany soloana herintaona. Zany hoe ny ray andro ara-baky teny soloana herintaona ara-paminaniana izany. Ka ny ray andro zany manome herintaona ara-paminaniana. Ny ray andro ara-baky teny manome herintaona ara-paminaniana. Dia raha miteny zany tsika hoe 790 andro dia manome firintaona ara-paminaniana zany zay. Manome 790 taona ara-paminaniana zany izay. Ka raha mijery an'io zany tsika dia tsy maintsy mijery zany amin'ny periodin'ny Daniel tsika hoe i Daniel niaina tamin'ny taona inona i Daniel? Niaina tao anatin'ny période babylonienne Daniel. Zany hoe ny calendrier nampiasain'i Daniel tamin'izany vanim-potoana zany dia calendrier babylonienne. Daniel koa nefa niaina tamin'ny maha-jiosy azy koa tamin'izany vanim-potoana zany. Ka raha vao mijery zany ianao hoe ny herintaona babylonienne na ny herintaona jiosy dia mitovy ny taona iray jiosy sy ny taona iray babylonienne. Satria ny taona ny herintaona zany amin'ny jiosy dia manome 730 andro. Ny taona iray amin'ny jiosy dia manome 730 andro. Amin'ny babylonienne ihany koa ny taona iray manome 730 andro. Ary ny volana anankiray dia zao manome 30 andro. Ny volana anankiray manome 30 andro. Dia raha miresaka zany tsika raisitsika ohatran'le 12 volana aloha ny raisitsika. Dia i 12 volana io manome 4 andro io zany. 12 volana io manome 4 andro. Satria izy miteny hoe 12 volana. 12 volana dia zao hoe ampitomboina 30 zany io fois 30 zany io satria ny volana anankiray amin'ny taona jiosy dia manome 30 andro. Donc 42 zany fois 30 manome 4 andro zany zay. Manome 730 andro zany zay. Dia 730 andro zay nefany manome firintaona ara-paminaniana, manome 730 taona ara-paminaniana. Dia raha mijery antsika ilay fetrandro roa
azafady raha mijery ndratsika le fetrandro ray fetrandro roa atsasaky ny fetrandro mitovy ihany io am'le hoe 3 andro sy tapany fetrandro ray fetrandro roa atsasaky ny fetrandro mitovy ihany io am'le 3 andro sy tapany ny ray andro nefa manome heritaona de raha manome zany tsika hoe ny taona iray nefany a manome 300 andro ny taona roa zany am'le fetrandro roa manome 300 ampitomboana roa manome 270 andro na hoe 360 fois 2 720 jours ny atsasaky ny fetrandro manome 360 divisé par 2 de manome firy zany zay manome 180 jours zany hoe 360 jours plus 720 jours plus 180 jours manome firy zany zay manome 1260 jours zany zay na hoe 900 andro ny 900 andro nefa manome 900 taona ara-paminaniana izany ka eto zany de zay mahatonga le izy hoe mitovy le zavatra teneniny ary amin'ny apokalipsy 2:10 sy amin'ny Daniel 2:7 fa ny zavatra resahany reo zany le hoe 12 volana 900 andro fetrandro ray fetrandro roa atsasaky ny fetrandro 3 andro sy tapany de manome an'le 900 andro daholo zany reo de 900 andro nefa manome 900 taona ara-paminanina ka io 900 taona ara-paminanina io zany manome an'le fepitaona fanenjena sy famonona ny kristianina zany natao azalamba rano reo zay mitazona le vavolombelona roa zay nijory tamin'ny fahamarinana de nenjena nandritra n'io periody zany hoe nandritra ny taona maro ange zany 1000 ans mahery zany no nanenjena ny kristianina zay nanohatra ny fotom-pampianaran'ny eglizy nanohatra ny dogma ny eglizy de zany hoe faminanina ray zany no resahan'le apokalipsy 2:10 sy Daniel 2:7 nanomboka oviana reo 900 andro le 900 taona zafady nanomboka oviana reo 900 taona io de araky ny lesona zay efa nianarantsika de zao hoe nanomboka tamin'ny 538 après Jésus-Christ no nanomboka izy io ino ny date 538 io efa nianarantsika teto io de tamin'ny periode 538 io no resin'ny eglizy tamin'ny alalan'ny empereur niaraka taminy na ny mpanjaka niaraka taminy ireo nanohatra anazy de izy le nanohatra anazy fa reo fanjakana arien zany zay nitanany fampianarany Arius de rehefa resy izy reo tamin'ny 538 satria nanodidina ny Italie ny toerana nisy azy reo ary noresena farany de ny Ostrogoth zay nipetraka tao Italie no nipetrahany de rehefa voaroka tao sy resiny ana tao reto Ostrogoth reto de afaka nipetraka tao amin'ny siège-ny tao Italia ny papa izany afaka miverina nipetraka tao zany izy tsisy manelingelina itsony satria tsisy menace itsony de tamin'ny fotoana nipetrahan'ny papa tao a Vatican io zany niverina tao ny siège-ny géographique ny église zany de zao hoe afaka nametraka ny planina ny ara-gouvernement tsara am'izay izy nanomboka teo ary nanomboka teo no nametraka le hoe base théocratique du pouvoir na moa le base théocratique du pouvoir hoe fametrahana zany le fanjakan'Andriamanitra eto an-tany zay le base théocratique du pouvoir fametrahana le fanjakan'Andriamanitra eto an-tany satria raha vao miteny ianao hoe théocratique du pouvoir de hoe Andriamanitra zao no manjaka am'le fanjakana zay hoentiny zay le hoe théocratie royaume de Dieu nge zany zay Andriamanitra no manjaka raha mijery fotsiny sika ohatrany hoe raha raisitsika no ohatrany hoe en Iran ohatrany inona ny Iran zareo Iran de musulman izy inona ny lalàna mifeny fanjakana iranianina ny charia fa ny lalàna mifeny fanjakana iranianina ino zany charia zany loi islamika zany amin'ny fotom-pampianarany zareo ino zany no mitondra le firenena de manana lehibe izy misefony zareo no manisy mampanaiky ny vahoaka anaraka an'izay lalàna islamika zay ohatr'izay koa le tamin'ny andron'ireny printemps arabe reny tany amin'ny état islamika tonga tany Iraka de nametraka le hoe état islamika
dia eto zany ny zavatra napetraky ny eglizy dia io les bases théocratiques du pouvoir fametrahana amin'izay hoe lalàn'andriamanitra zany no mibaiko eto ny zavatra misy anefa dia zao anga lalàn'andriamanitra ny teo fa lalàn'ny eglizy no napetraka teo lalàn'ny eglizy no noentina nitondra teo ka ny eglizy zany tamin'io dia tsy refesy mandidy ny eglizy ary tateoriana ny fametrahana ny base théocratique du pouvoir io zany dia zao taty amin'ny taona 590 tamin'ny nanjakan'ny papa Grégoire le Grand zany io papa Grégoire le Grand zany taty amin'ny taona 590 taty isika hatramin'ny 604 zany no nanjakana izy ity dia izy no papa voalohany nitondrany zany hoe fonction ana hoe sady chef d'état izy no chef d'église sady izy zany no mpanjaka no izy ihany koa lehiben'ny eglizy izy zay nge rehefa maka an'le hoe mpanjaka sy tompony tompo zany ianao amin'izay fotoana zay Vatican nefa fa niresahantsika teto fa Vatican dia zao hoe ny superficie ny Vatican ny angezan'ny Vatican dia 44 hectares fotsiny ny angezan'ny Vatican zay ma hoe tandroka kely azy zay zany hoe petit pays izy kanefa ao anatin'ny Italie no mipetrahan'ny Vatican 44 hectares kely eo Roma no misy ny Vatican nefa izy manjaka teto Occident izy sy manerana zao tontolo zao tsisy nanohatra ny fahefantsony natahotra azy daholo ny rehetra tamin'izany vanim-potoana izany dia tamin'ny taona nanjakan'ny Grégoire le Grand zany tamin'ny 590-604 dia zao hoe izy ny voalohany teo amin'ny tantaran'ny Église katolika no nandray an'izany fahefana hoe sady chef d'état izy no chef de l'église zany dia hitantsika moa zany fa ny tantaran'ny Église tamin'ny alalan'ny fanenjena zay resahantsika teo nanomboka tamin'ny 538 io zany mandrapatapitra le 1260 année dia zao ny famaofao tamin'ny resaka hoe croisade ny fiadinan'ny Jerosalema zany nandefa miaramila tany ny papa manino iarovana ny Jerosalema amin'ireo manao pèlerin zany no manao pèlerinage makany Jerosalema reo an'ny kristianina vaty Eropa zany satria ny musulman tsy nanaiky hoe lasan'ny chrétien ny Jerosalema fa teo ambany fahefany sara zay ny zareo musulman tamin'izany vanim-potoana zany dia niady tamin'ny kristianina dia nisy ady be tany fonandrilo hoe guerre de croisade io zany nisy ady be fona tany teo any koa ny resaka hoe dia betsaka ny maty tamin'izany fotoana zany vokatry ny famononana ataon'ny eglizy nefa reny zany ny eglizy zany tena nanana an'izay fahefana zay mihitsy dia betsaka ny matin'ny eglizy mikasika an'io zavatra io zany ny eglizy zany dia zao hoe miaraka amin'ilay resaka hoe tsy misaraka amin'izay hoe pouvoir oppresseur zay mandatsa-dra ny eglizy nefa Jesosy dia miteny amin'izany mihitsy manao hoe izay mamono amin'ny sabatra hoy Jesosy dia mba ho vonoina amin'ny sabatra ihany koa rehefa nisamborona nge Kristy namoaka sabatra Petera vany tonga dia nikapanina sofony malikoa tonga dia nitezeran'i Jesosy izy iny ty ataonao izy après misabatra eny fa zay mamono amin'ny sabatra dia vonoina amin'ny sabatra nefa ny eglizy nandray epé ny eglizy zay manohatra azy dia vonoina na izy na izy zany hoe ny eglizy zany famaofao amin'izay satria izy ao anatin'le hoe pouvoir oppresseur ny kristianina be ny maty tamin'ny alalan'ny inquisition ny inquisition zany tribunalin'ny eglizy zany ka ny tribunalin'ny eglizy dia zao tsy maintsy hoe fanagadrana sazy mafy na famonoanao faty amin'ny sabatra tapahan-doha ianao zany na adorana velona ianao zany zavatra nataon'ny eglizy tamin'ny andron'ny Saint Barthélemy zany ny alina ny Saint Barthélemy inona ny zavatra nitranga tamin'ny alina ny Saint Barthélemy famononan'ny protestanta rehetra satria nisy fivoriana teto Paris zany dia tonga niakatra avany amin'ny province daholo ny kristiany protestanta fa ny vonono zareo daholo ny protestanta zay teto Paris rehetrarehetra ahoana dibodra Paris zany tamin'izany vanim-potoana zany ary tsy vitany hoe teto Paris ihany fa vity ny alina iny vonoina daholo koa na nirahana ny miaramila andeha hamon'ny kristianina rehetra nanerana ny Frantsa zany tamin'izany vanim-potoana zany dia
vokatra ny famonoana ny katolika satria ny katolika zany ny mpanjaka tamin'izany fotoana zany dia ny mpanjaka no nampamono an'reto kristianina ireto dia faly ny eglizy satria manatanteraka ny asan'ny eglizy ny mpanjaka teto frantsa dia nampanenona ny lakilosy hoe maty reto mpanohatra protestanta reto isaky ny misy ohatrany hoe misy toerana anankiray zany nafahana namono ny protestante amina hoe village na tanàna dia ampanenona ny lakilosy hoe maty indray ny protestante tamin'ity toerana ity zany zavatra nataon'ny eglizy tamin'izany vanim-potoana zany nidorana velona moa dia tsy voateny ntsony ao le hoe guerre des 30 ans izy nifilazany azy teo io tamin'ny andron'ny réforme religieuse indrindrandrindra moa le tany amin'le révolte tany Bohème zany rehefa novonon'ny eglizy Jean Hus tany Bohème satria Jean Hus nitory le fahamarinana dia tsy zakan'ny eglizy dia nidorana velona zany Jean Hus vokatra ny famonoana zareo an' Jean Hus dia zao ny révolte ny se révolte ny mponina tany Bohème famonoana koa nataon'ny eglizy tamin'izany vanim-potoana zany vokatra ny révolte nataon'ny Bohème vonon'ny emperora sy ny vonon'ny papa ny mponina tany Bohème tamin'izany vanim-potoana zany dia io tantaran'ny famonoan'ny eglizy io zany ireto zay manohatra azy ka hoe mitory ny fahamarinana zany na hoe miazona le vavolombelona roa miezaka mijoro am'le fahamarinana dia zao zay mianan-keny dia zao tsy maintsy mifara amin'ny fahafatesana zany dia ny tantaran'ny eglizy zany zavatra hito anatin'izay dia faty alinalina no nahanetsy na tapitrisany akory ary zany no kristianina matin'ny eglizy tamin'izany vanim-potoana izany ka izay rehetra averiko tsara le izy teo izay rehetra zany tsy mety manaraka ny dogma ny eglizy na manohatra ny dogma ny eglizy dia zao tsy maintsy voavono faty ny olona iny zany na fampahoriana fanagadrana miatra amin'iny olona iny eo moa zany ireo kristianina antsoina hoe heretika tamin'izany fotoana zany zay tsy mety hoe manaraka ny zavatra tenen'ny eglizy fa eo koa tsy vitany hoe kristianina ihany fa ny infidèle ihany koa raha tsy mino fotsiny ianao dia fa voasazy koa ianao zany hoe tsy maintsy manaraka ianao didijadona zany tamin'izany vanim-potoana zany ka reo zay tena te hiaina amin'ny fahamarinan'ny soratra masina nefa dia zao dia tsy maintsy tratran'izay fahafatesana zay izy dia ireo le antsoina amin'ny bokin'ny Daniela hoe le olona masina ao amin'ny Daniela novonoana nandritran'izay fehimpotoana zay verenantsika kely le ao amin'ny Daniela teo Daniela 7:9 dia zao no lazainy eo amin'le Daniela 7:9 verenantsika vakina mihitsy le izy 9 ary teny anotra ny avy indrindra izy sy ampahory ny olo-masiny avy indrindra ary hitady hanova fotoana sy lalàna ary atorotra ny tanany ireo ambarapatapitry ny fetrandro ray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro ifem-potoana io zany namononan'ny kristianina zany ireo zany le antsoina hoe olona masina no vonoana zany ireo ny antsoina hoe olona masina zany dia ireo le mijoro amin'ny fahamarinany soratra masina dia izay ny fotoana zany ka raha le fanenjena sy ny famonoana ara zany nanomboka tamin'ny 7:3 na hoe 538 dia izy io zany tapitra ty amin'ny 1260 année plus tard zany ny tapitra izy io zany dia tamin'ny fotoana inona zany ny fataperan'izy io dia tamin'ny taona 1798 zany ny tapitra izy io le 1260 année satria 538 plus 1260 dia manome firy zay manome 1798 zany hoe tapitra taty amin'ny 1798 zany io fampahorinana famonoana ny kristianina nataon'ny eglizy io izany inona no nahatapitra anazy io taty amin'ny 1798 satria fa nisy zavatra nitranga taloha amin'ny 1798 zany no nitondra ny fahataperan'izy io taty amin'ny 1798 inona zavatra nitranga talohan'izay 1798 zay vokatra ireo réforme religieux zany izay nataon'reto mpanavao fivavahana nanohatra ny fotom-pampianaran'ny eglizy dia nanomboka nanozongozona ny eglizy zay réforme religieux zay tsy vitan'izay fa teo ihany koa nisy fikomiana zany na rébellion nataon'ny jésuita tao amin'ny eglizy dia nitondra korotana tao amin'ny eglizy ihany koa zay zany anisan'ny nitondra ny fahataperana
le fanenjena sy famonoana zany zay a taty am 1798 ary farany taty am 1789 de inona ny zavatra nitranga nipoka ny révolution française tety frantsa de rehefa nipoka ny révolution française tety frantsa de nanohatra ny fahefana ara-pivavahana ireo zay nanao ny révolution française tety frantsa ary nametraka le antsoina hoe société laïque de inona société laïque zay napetraka manao hoe ny raison no asandratra tsekina moa ny raison tsy haiko hoe fahalalana ny hoe ny tsy haiko loatra mandika le izy amin'ny teny gasy ialakotsiny fa ny raison zany no nasandratra io zany ny deifiena lasa ohatrany hoe io no andray natao ohatrany hoe ho Andriamanitra zany tsy hoe tsy ny église tsony no tsy ny fahefan'ny église tsony mitondra na hoe ny fahefan'Andriamanitra tsony no mitondra fa ny fahalalan'olombelona sy ny fahendren'olombelona zany a indray no anandraina ka iny no asandratra izany zay le hoe nametraka n'izay société laïque zany tamin'ny 1789 de tamin'ny 1798 taorinan'io révolution française io zany tamin'ny 1798 de eo tsika mahatonga atsika miteny le hoe tapitra teo le famonoana sy fanenjena tanteraka zay nataon'ny église ny kristianina zany tamin'ny 1798 de zao hoe niditra tany Roma ny miaramila frantsay noentin'ny général Berthier de rehefa niditra tany Roma izy de nisambotra ny papa izy nisamborony zareo tao ny papa tamin'izay fotoana zay de rehefa nisamborony izy de natao sesy tany tety frantsa ny papa tao Fontainebleau natao sesy tany tety frantsa ny papa tao Fontainebleau zany hoe amin'ny région parisienne aty misy an'izany Fontainebleau zany am'le hoe département de 77 de ny déportena tany zany ny papa natao sesy tany inona ny tanjony général Bonaparte satria général Bonaparte zay antsoina hoe Napoléon zany no nampisambotra ny papa tany Roma tamin'ny fotoana io tamin'ny alalan'le hoe général Berthier de ny tanjony général Bonaparte zany zay antsoina hoe Napoléon de zao hoe ny anafoana tanteraka ny fahefana papaly anafongorana tanteraka ny fahefana papaly sy anafongorana tanteraka ny église izay ny tanjony général Bonaparte zany Napoléon ny anafonana tanteraka ny fahefan'ny papa ary ny amongorana tanteraka ny église inona ny zavatra mampime am'izany zavatra mampime am'izany de zao hoe namahatsikaiky tamin'ny taona 508 rehefa nanomboka nametraka n'ilay pouvoir rehefa nanomboka nametraka an'le pouvoir oppresseur zany ireo mpanjaka de iza no nanampy azy tamin'ny 508 nanomboka hoe nanomboka niady tamin'ireo arianiste tamin'ny 508 marina fa tamin'ny 538 vo resy tanteraka le arianiste fa taty amin'ny 508 izy nanomboka niady tamin'ireo de iza no nanomboka niady tamin'ireo arianiste taty amin'ny 508 fa ny mpanjakan'ny frantsay nge no nanomboka niady azy tamin'izany fotoana zany de i Clovis nanomboka niady tamin'izany fotoana zany ameatrahana zany an'le pouvoir papaly kanefa ny iza ihany no nanaisitra ihany koa any pouvoir papaly io tamin'ny 1798 général Bonaparte zany hoe mpanjaka frantsay koa zany mbola nanaisitra anazy teo tamin'ny 1798 de tamin'ny taona 1798 io zany potika tanteraka zany ny fahefan'ny église tsy nanana fahefana tsony ny église tamin'io 1798 io de mifanaraka tsara nge zany am'le voalazan'ny faminaniny mifanaraka tsara zany zay hoe tanteraka le voalazan'ny faminanina teo araka ny tantara satria ny fotoana zany zay namonona sy nanenjehana ny kristianina voalazan'ny faminanina manao hoe fetrandro ray fetrandro roa atsasaky ny fetrandro 990 taona de mifanaraka amin'ny tantara zay hoe tamin'ny 538 resy tanteraka reo arien nametraka ny planina ny gouvernement tany am'izay ny papa zany ametrahana an'le pouvoir théocratique du pouvoir tamin'ny 538 ary ny anjera tanteraka izay fahefan'ny église zay na ny fahefan'ny papa zay taty amin'ny taona 1789
18 izany eto zany de fantatsika am'izay le izy manao hoe iza ry zany le tandroka kely satria ny voajerytsika araka ny tantara le izy de mazava ho azy zany fa ny eglizy katolika romanina zany ilay tandroka kely l'eglizy katolika romanina zany io tandroka kely io zay ny filohany de ny papa zany raha miresaky tsika ny ara-paminaniana sy ny ara-tantara sy eo am'lafiny ihany koa ara-politika hitatsika zay zavatra zay zany ny papa zany io tandroka kely io izy zany io mpanjakany zay mahatandroka kely io satria firenena kely izy averiko tsara izy 44 hectare angeny aben'ny territoiran'ny Roma ho any de tanteraka le voalazan'ny faminaniana hoe ny eglizy katolika romanina zany io tandroka kely io zay ny papa no mpanjakany papa no lehibe inona indray ny zavatra resantsika manaraka eto vita zany mikasika an'iny tandroka kely iny fa ny zavatra anankiray resahany eto de miresaka fitsarana izy atao anatin'ity Daniela 7 ity raha vakitsika kely leo amin'ny Daniela 7:5 de inona ny zavatra resahany eo Daniela 7:5 fa hipetraka ny mpitsara ary esorina ny fanapahany ka horavana sy hosombana hatramin'ny farany izy fa hipetraka ozy izy ny mpitsara ary esorina ny fanapahany ka horavana sy hosombana hatramin'ny farany izy hipetraka zany ny mpitsara de izy horavana sy hosombana hatramin'ny farany izy de mikasika le tandroka kely no resahany eto zany hoe io no hosombana sy horavana hatramin'ny farany zany de io fitsarana zay resahany io nefany de zao hoe fitsarana aty aorinan'ny 1798 io resahana io fitsarana aty aorinan'ny 1798 io resahana io satria ity fitsarana zay resahana aty de mikasika ilay biby faefatra io resahana io mikasika ilay biby faefatra io resahana io de indrindrandrindra moa izy ao am'le biby faefatra zany fa ilay tandroka kely satria ilay tandroka kely de zao mbola ao anatin'le biby faefatra ihany izy mbola ao anatin'le fanjakana romanina ihany zany izy de ny amin'ny Daniela de zao hoe io fotoanan'ny fitsarana io zany anisan'ny zava-dehibe indrindra amin'ny zavatra resahan'ny Daniela amin'ity Daniela 7 ity io zany ny zava-dehibe indrindra zay resahan'ny Daniela amin'ity 7 io miresaka ny fitsarana n'le tandroka kely io izy io ary ihany koa ny zavatra tenen'ny Daniela amintsika tokoa de zao hoe miresaky Daniela ny amin'ny hoe fahataperan'ny tantaran'ny tany satria fatatsika tsara fa hitandroka kely io no mamarana ihany koa ny tantaran'ny tany zany hoe ny fahataperan'ny tandroka kely io na ny fitsarana ny tandroka kely io zany de zao marina fa voasambotra izy tamin'ny taona 1798 fa ny zavatra resahantsika eto raha mamaky tsara itsika amin'ny 5 dina ny zavatra resahany io ary hipetraka ny mpitsara ozy izy esorina ny fanapahany ka horavana sy hozombana hatramin'ny farany izy zany hoe le famonoana azy tanteraka zany io satria amin'ny teny frantsay de zao ny teny any azy puis viendra le jugement et on lui ôtera sa domination qui sera détruite et anéantie pour jamais zany hoe fanapahana ny fanjakany tanteraka tsy hisy intsony mandrak'izay ny teneniny eo ka raha zao tsika mbola miteny mbola eo ve hitandroka kely io am'izao fotoana zao mbola eo ve ny papa am'izao fotoana zao mbola eo izy am'izao fotoana zao donc ty fitsarana resahany ty zany mikasika amin'ny andro farany zany ty zavatra resahany ty amin'ny fataperan'ny tantarany tany io zavatra resahany io ka rehefa raha virena kely 5 to de ahoana izy teo fa hipetraka ny mpitsara ary esorina ny fanapahany ka horavana sy hosombana hatramin'ny farany izy zany hoe rehefa hipetraka zany ny mpitsara de ho tonga am'izay ny fandravana azy tanteraka tsy hisy intsony izy am'izay fotoana zay rava tanteraka izy am'izay fotoana zay de io fitsarana io nefa misy lafiny anankiroa zany io fitsarana io ny fitsarana voalohany de zay zavatra ratsy io natao an'le tandroka kely io satria ny fitsarana an'le tandroka kely de zao hoe anafoanana tanteraka ny fanjakany ary tsy ho hita mandrak'izay intsony zany zany hoe mikasika le tandroka kely zany de jereo tsara ny zavatra teneniny aty amin'ny Daniela 7:5 ka hatramin'ny faraky 12 satria ny zavatra resahana teo de zao hoe nipetraka ny mpitsara ozy izy de amin'ny Daniela 7:5 ka hatramin'ny faraky 12 izy miteny an'io fitsarana io
raha isika Daniela 7:7 ka hatramin'ny 20. Dia zao ny zavatra teneniny eo. Daniela 7:7 ka hatramin'ny 20. Mbola nijery ihany aho ambara-pametraka ny seza fiandrianana ary ny fahagola no nipetraka teo. Ny fitafiny dia fotsy toy ny fanala ary ny volondohany toy ny volon'ondry madio. Ny seza fiandrianana dia lelafo ary ny kodiany dia afo mirehitra. Ony afo no mivoaka sy mandeha avy teo anatrehany ary ivoarivo no manompo azy ary alinalina no nitsangana eo anatrehany. Mipetraka ny mpitsara ary no velariny ny boky. Dia mbola nijery ianao no ny feon'ny teny mihoapapana no tenen'ilay tandroka. Eny nijery eo ambara-pamon'ny biby ka no levonina ny tenany ary natao teo amin'ny afo mirehitra izy. Raha voaremarika ireo misy zavatra teneniny eo. Inona ny zavatra voatsikaritra ireo? Zavatra teneniny aloha dia hitantsika teo amin'ilay tapany farany, eo amin'ilay andininy 7 aloha izy dia miteny hoe nijery aho izy mba mametraka ny seza fiandrianana. Ny seza fiandrianana napetraka aho izy. Dia ny fahagola aho izy nipetraka. Iresaka anio tsika hoe izy io fahagola nipetraka io. Dia rehefa avy eo indray izy niteny eo amin'ilay 9:1. Dia ahoana izy? Dia mbola nijery aho no ny feon'ny teny miompapana no tenen'ilay tandroka hozy izy. Nijery aho izy. No ny feon'ny teny miompapana no tenen'ilay tandroka hozy izy. Fa ny mahatsikaro zavatra mitarika antsika eto dia ilay tapany faharoa amin'io. Rehefa miteny izy hoe mbola nijery aho no ny feon'ilay teny miompapana no tenen'ilay tandroka hozy izy. Ary nijery aho ambara-pamon'ny biby ka no levonina ny tenany ary natao teo amin'ny afo mirehetra izy. Amin'ny fotoana io zany dia zao le tandroka sy le biby zany eto miara-maty eto. Tarizy miresaka foana tsika le tandroka kely. Zay mahatonga hoe le tandroka kely dia zao hoe ao anatin'le biby foana izy, le biby faefatra io resahana io. Zany hoe le biby faefatra zany mbola eo foana. Fa atizy vao tonga le fitsarana zay vao maty koa le biby aty amin'ny aty koa zany vao maty le biby zany. Satria le tandroka kely mbola il fait partie de la bête, mbola ao anatin'le biby ihany ilay tandroka kely izany. Ka itsika zany raha verenantsika kely le vaky teny teo eo amin'le 7 verena kely izy teo 9:7. Dia ahoana ozy izy? 7 9:7. Mbola nijery ianao mandra-pametraka ny seza fiandrianana ary ny fahagola nipetraka teo. Ny fitafiny dia fotsy toy ny fanala ary ny volondolony toy ny volon'ondry madio. Ny seza fiandrianana dia lelafo ary ny kodiany dia afo mirehitra. Ny seza fiandrianana zany teo dia nipetraka ny mpitsara hozy izy. Dia iza no nipetraka? Ny fahagola no nipetraka. Ny zavatra resahany eto dia zao hoe nous sommes dans la cour d'un roi zany eto. Eo anatrehan'ny seza fiandrianan'ny mpanjaka zany tsika amin'ity fotoana zavatra resahany eto ity. Nipetraka ny mpanjaka zany eto hitsara. Dia izy io mpanjaka resahany io zany ny fahagola zany io hitsara io zany. Dia ity fahitana zay eo aseho antsika ity zany maneho an'le fahitana ny amin'ny fitsaran'Andriamanitra zany ny zavatra resahany eto. Ity fitsarana hitantsika eto zany mampiseho le fitsaran'Andriamanitra zay ho avy zany. Dia raha raisitsika io zavatra miseho eto io hoe ny seza fiandrianana izy dia nipetraka hozy izy ny mpitsara. Dia izy ilay mpitsara mipetraka ny fahagola hozy izy. Ka io sary hitantsika io nefa mitovy amin'ny zavatra nitranga teo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely. Raha teo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely zany, ny tantaran'ny zanak'Israely tany aloha tamin'ny andron'ny mpanjaka, dia zao hoe ny fitsarana dia anisan'ny andraikitry ny mpanjaka ny fitsarana tamin'izany fotoana zany. Ohatra hoe Davida, Salomona. Mipetraka izy eo amin'ny seza fiandrianana izy no mitsara ny vahoaka. Satria andraikitry ny mpanjaka ny mitsara. Eto nefany ilay fahagola zay resahana hoe nipetraka hitsara ity, maneho an'iza zany ty fahagola ity? Maneho an'Andriamanitra zany io fahagola io. Maneho an'Andriamanitra. Ahoana ny tenantsika hoe maneho an'Andriamanitra io? Satria eo amin'ilay Daniela 7:7 tapany faharoa izy miteny an'izay. Daniela 7:7 tapany faharoa.
dia ahoana ozy izy eo Daniela 7:7 tapany faharoa vakitsika daholo le 7 fa tsy maninona mbola nijery aho mandra-pametraka ny seza fiandrianana ary ny fahagolany mipetraka teo ny fitafiny dia fotsy toy ny fanala ary ny volondolony toy ny volon'ondro madio ny seza fiandrianana dia lelafo ny kodiany dia afo mirehitra ozy izy dia toizako le izy 10 ho ny afo no nivoaka sy nandeha avy teo anatrehany arivo no manompo azy ary alilanina no mitrangana eo anatrehany nipetraka ny mpitsara ary no velarina ny boky dia eo amin'ny 10 izy dia ahoana izy ho ny afo no nivoaka sy nandeha avy teo anatrehany arivo no manompo azy ary alilanina no mitrangana eo anatrehany io hoe arivo no manodidina azy io sy alinalina no mipetraka eo anatrehany io maneho an'le arivo sy alinalina eo alohan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra io eo anatrehany seza fiandrianan'Andriamanitra no misy an'io arivo sy alinalina io raha vao miresaka sika eto amin'ny soratra masina jereo aty amin'ny Hébreu fa aty amin'ny Hébreu aty izy dia miteny an'io rehefa maneho le fitsaran'Andriamanitra zany Hébreu 12 Hébreu 12 dia zao ny razan'ny apôstôly Paoly azy Hébreu 12 ny 2:20 ka hatramin'ny 7:20 Hébreu 12 ny 2:20 ka hatramin'ny 7:20 Hébreu 12 ny 2:20 ka hatramin'ny 3:20 dia vakiny amin'ny anaran'i Jesosy fa ianareo kosa efa mby eo tendrombohitra ziona tanànan'Andriamanitra teo tsika miteny manao hoe eo anatrehan'ny Jourdain roi tsika eo anatrehan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra isika fantatsika tsara ny anatra teto tsika boky ny apokalipsy raha vao miresaka isika aiza misy an'izany seza fiandrianan'Andriamanitra zany dia any amin'ny tendrombohitra ziona any amin'ny farany avaratra no misy an'izany dia zao ny tenany azy fa ianareo kosa efa mby eto tendrombohitra ziona fa ianareo kosa efa mby eo tendrombohitra ziona tanànan'Andriamanitra velona dia Jerosalema any an-danitra ary ho ao amin'ny anjeliny tsy omby alinalina inona le manodidina an' Jehovah io le tenena teo alinalina sy arivo dia hoana izy dia Jerosalema any an-danitra ary ho ao amin'ny anjeliny tsy omby alinalina amin'ny fiaonana fifaliana sy fiangonan'ny lamatoa voasoratra any an-danitra sy amin'Andriamanitra mpitsara ny olona rehetra amin'ny fanahin'ny olona marina izay efa natao tanteraka averiko tsara le vakitery fa ianareo kosa efa mby eo an-tendrombohitra ziona tanàn'Andriamanitra dia Jerosalema any an-danitra ary ho ao amin'ny anjely tsy omby alinalina amin'ny fiaonana fifaliana sy fiangonan'ny lamatoa voasoratra any an-danitra sy amin'Andriamanitra mpitsara ny olona rehetra ary ny fanahin'ny olona marina izay efa natao tanteraka ny seza fiandrianan'Andriamanitra dia inona zahatra eo amin'ny lohany eo ahoana izy teo any no misy ny anjely any amin'le Jerosalema any an-danitra io anjely tsy omby alinalina ozy izy amin'ny fiaonany fifalian'ny fiangonana ny lamatoa voasorana any an-danitra sy amin'Andriamanitra izay lazaina fa inona mpitsara ny olona rehetra Andriamanitra dia ilaina mpitsara eto nefa zany le Andriamanitra eto dia aseho amin'le endrika hoe fahagolana ilazana an'Andriamanitra dia raha verenantsika vakina leo amin'ny Daniela 7 teo verenantsika vakina kely le izy teo dia ahoana izy 7 mbola nijery any aho mandra-pametraka ny seza fiandrianana ozy izy ary ny fahagolany mipetraka teo ny fitafiny dia fotsy toy ny fanala ary ny volondony toy ny volon'ondro madio ny seza fiandrianana dia lelafo ary ny kodiany dia afo mirehitra ho ny afo no nivoaka nandeha teo anatrehany arivo no manompo azy io le maneho an'le anjely arivo no manompo azy ary alalina no mitrangana eo anatrehany nipetraka ny mpitsara Andriamanitra lazaina fa mpitsara koa ry nipetraka ny mpitsara ozy izy ary no velarina ny boky maneho an'le Andriamanitra mipetraka ambony seza fiandrianana ny tsara zany io dia farany aty amin'ny apokalipsy 4 no jerentsika miresaka ilay seza fiandrianan'Andriamanitra antsika satria inona zavatra razaina teo hoe rehefa nipetraka ny mpitsara dia lazaina fa misy seza fiandrianana koa miara-mipetraka amin'ny mpitsara io dia aty amin'ny apokalipsy 4 no jerentsika le izy apokalipsy 4 ny 2 ka hatramin'ny 1 ahoana izy izy ary niaraka tamin'izay dia voatsindry ny fanahy io ary indro ny seza fiandrianana nipetraka tany an-danitra ary nisy anankiray nipetraka teo ambony ny seza fiandrianana
Ary ny talenay mipetraka dia tahaka ny vato jaspisy karneola. Sy havana amin'ny tarena menalina no manodidina ny seza fiandrianana. Ary manodidina seza fiandrianana iray dia nisy seza fiandrianana 420. Ary teo ambonin'ireo seza fiandrianana dia nisy loholona 420 mipetraka mitafitafiana fotsy sady ny satroka satroboninahitra volamena. Rehefa nipetraka ny mpitsara ozy izy le fahagola dia eto koa lazaina fa misy seza fiandrianana 420 koa miara mipetraka amin'io. Amin'ny teny frantsay mantsy io lazaina hoe des trônes ozy izy. Tsy hoe trône anankiray no resahany hoe seza fiandrianana anankiray fa misy seza fiandrianana maro. Ka rehefa nipetraka ny mpitsara ozy izy, rehefa mipetraka ozy izy ireo mpitsara, dia mipetraka ny fahagola ozy izy. Ato nefa tenenina le izy. Rehefa nipetraka Andriamanitra, mipetraka koa ny lolona 420. Eo zany maneho le seza fiandrianan'Andriamanitra. Ary eo amin'ny seza fiandrianana eo Andriamanitra no maneho ny fitsarana. Dia rehefa nipetraka izy dia zao novelarina ny boky ozy izy. Inona ihany koa zany io boky io? Fa zao tapitra ny fotoanantsika, tsy manana fotoana intsony tsika resahana indray fa resahantsika amin'ny manaraka indray zany mikasika an'io boky io hoe inona indray zany io boky resahana eto io, hoe nosokafana ny boky rehefa tonga le fitsarana. Dia resaka kely an'io tsika dia toizantsika amin'ny heriny indray izay lesona izay ary. Mivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra ary. Tompo iray masina sy tsara indrindra mankalaza anao izay midiranao ary manome voninahitra anao. Misaotra iray fa noho ny fahasoavanao na fahanay niara-ny anitra sy nandinika ny teninao. Soratam-pony iray ny teninao ary ataovy an-tsainay. Mana-masinana iray ny amin'ny teninao ny fahamarinana. Misaotra raha io, misaotra Jesosy io. Halleluja. Amen. Voninahitra an'Andriamanitra rery ihany ny dera ny ady. Halleluja. Manao velomantsika rehetra dia mifampitaona indray manaraka hoe baibai daholo tsika rehetra. Ma